Nofaranana ny andron'ny alakamisy 22 septambra teo ny hetsika herinandro fahasalaman'ny nify sy ny ativava eto amin'ny faritra Analamanga. Hetsika izay nokarakarain'ny Ministeran'ny Fahasalamana, niarahana tamin'ireo mpiara-miombon'antoka tsy miankina amin'ny fanjakana. Mampiseho ny fahombiazan'ilay antsoina hoe 3P na partenariat public privé ny hetsika toy izao, hoy ny mpisolo tena ireo mpiara-miombon'antoka sy mpanohana ny ara-bola ary ara-teknika ny hetsika. Tokony hotohizana hatrany ny fitsinjovana vahoaka toy izao, raha ny fanambaran'izy ireo. Ny fitsinjovana hatrany ny vahoaka amin'ny fanatsarana ny fahasalamana. Mijoro ny tenanay misolo tena ireo mpiara-miombon'antoka ara-bola sy ara-teknika namana. Zava-dehibe loatra izao fikarakarana omanin'ny Minisiteran'ny Fahasalamana izao. Tsy mikely soroka tokoa ny fitondram-panjakana ankehitriny manasoa sy mikarakara ny vahoaka, dia manome ny teninay izay mpiara-miombon'antoka fa eo anilan'ny fitondrana hatrany. Miroborobo anie ny fiaraha-miasa partenariat public et privé. Mponina manodidina ny 3000 no voazaha ara-pahasalamana maimaimpoana tao anatin'ny kaominina fito avy ao amin'ny distrikan'Ankazobe sy Manjakandriana. Nisy ny fitiliana ny aretina rehetra tamin'izany, hatramin'ny famoran-jaza maimaimpoana. Heverina hitombo kosa ny isan'ireo olona ahiana ara-pahasalamana amin'ny taona manaraka. 3000 mahery ny sitraka. Azontsika jerena manao kajikajy tsotsotra isika izany hoe misy firy ny mponina eto amin'ity faritra misy antsika ity Analamanga. Raha jerena izany dia tena bitika tokoa, vitsy ny olona vita. Nefa tao anatin'ny fanatanterahana izay, nihetsehana daholo izany ny avy aiza ny fanafody ampiasaina, vola daholo ireny, avy aiza ilay olona ampiasaina, olona daholo ireny. Ny tiako hatongavana izany dia hoe miezaka isika araka ny tenin'ny lehiben'ny faritra teo hoe raha nahavita Commune fito isika tamin'ity taona ity, mba hiezaka koa isika amin'ny taona manaraka mba commune maromaro noho izay no ataontsika. Ny 26 mey teo no niatombohan'ny hetsika herinandro fahasalaman'ny nify sy ny ativava teny amin'ny kaominina Ambohibao Atsimo, fileovan'i Manjakandriana.